fandaharana vokarin'ny onjam-peo miaraka amin'ny Créative au développement personnel miara-mamiratra isika 034 08 078 66 isaky ny azoma amin'ny mora ariva anterana ny arava toko klasy tompoko vavy amin'izao zoma ariva izao araka ny nandrenesanao azy teny amin'ny fampafantarana dia misy ny fandaharana izay vaovao iarahanao indray amin'ny onjam-peo feonmerina rehefa zoma ariva amin'ny eninora toy izao iarahantsika amin'ny créative au développement personnel mialohan'ny anombohan'ny resadresaka iarabanareo telo menada dia faly mandray anareo eto amin'ny onjam-peo feonmerina miarabanao dia miaraba ny mpanaraka ny onjam-peony feony merina Nathalie Robertison izay miarabantsika izay dia misy tovovavy anankiray koa tafaraka aminy ato Erika Razaverso izany moa zany dia tsy izy akory fa tafiditra ao anatin'ny ekipa créative au manamafy ireo ekipany créative au amin'ny fanatontosana ny formation sy ny développement personnel. Ie dia misy tovolahy koa miaraka amin'izy miravavy. Ia dia faly miarabantsika any atokantrano any anatsiva ekipany créative au ihany koa miaraka amin'ny ekipa ary manao ny fampivoarana ny amin'ny tena. Fa iny tompotrano ihany ny créative au raha eto amin'ny onjam-peo feonmerina satria efa taona maromaro ny vezivezy teto i Nathalie Robertison ny resaka nyty créative au ity mbola ianao rery tamin'izany dia io ianao mitondra namana zay indrindra efa elaela mihitsy zay no tsy nandalo teto amin'ny onjam-peony feony merina dia miverina eto indray sady miaraka amin'ny vaovao be fa na izany arany dia ampatsiahiviko anareo mpieno aloha hoe inona ny créative au tamin'izany dia orinasa kely izy io dia nisiny voalohany aloha mbola tetikasa izy hatreto tamin'ny novembre 2017 tany dia tamin'izany zay misehatra teo amin'ny serasera na communication sy ny développement personnel dia olona roa fotsiny zay tamin'izany dia amin'izao zay efa misy an'ilay vaovao be ity fandarana ity moa zany dia nampitondraina mihitsy ny anarana hoe créative au développement personnel amin'ity fanombohan'ity aloha Nathalie misy vaovao be ianao dia zay angamba ny anombohantsika ny resaka zay indrindra inona zany ilay vaovao be ny vaovao entinay amin'ny créative au dia natokana tanteraka zany ny communication fa lasa développement personnel sisa no ataon'ny créative au dia izahay manana an'izay slogan zay hoe brillons ensemble na miara-mamiratra isika dia arak'izay teny zay hoe miara-mamiratra isika dia hiaraka anao ny fampivoarana ny maha izy azy ny tenantsika isika dia ny vaovao manarak'izay ihany koa entreprise sociale amin'izao ny créative au dia ny vaovao farany dia ny fandaharana isaky ny zoma amin'ny eninora ariva eto amin'ny radio feony merina hatrany misy teny vahiny tao anatin'ilay votony Nathalie teo entreprise sociale ho ianao dia mino fa tsy hanohana ny mpiaino angamba izay fa alao azavaina mihitsy ilay satria ny voambolana tokony tahaka itony manko indraindray tokony hipetraka amin'ilay namonana azy azavay kely zany ina moa zany le hoe orinasa sosialy ny mahatonga ny créative au lasa orinasa sosialy dia mba te ampivoatra ny olona rehetra le amin'ilay hoe mamiratra isika miara-mamiratra isika na brillons ensemble dia manome tanana ho an'ireo olona izay te hivoatra rehetra mizara roa moa zany mivondrona tiliana aminay misy zany le hoe olona efa afaka manefa ny sarany mihitsy izay efa nanao fiofanana hatramin'izay ka hatramin'izao dia izahay ireo no manome fahafahana mpiarabelona rehetra izay te hivoatra dia manome tanana sy fiofanana maimaim-poana amin'ireo olona iray manontolo ireo dia izay no mahatonga an'ilay hoe créative au orinasa sosialy indrindra koa moa hoe amin'ny lafiny sosialy azy dia izahay manao amin'ny tanjona lovain-jafy laharana faefatra na ODD 4 dia ny éducation pour tous na fianarana ho an'ny rehetra dia isika rehetra zany miara-mamiratra ao amin'ny créative au dia izay no antony ohatrany hoe
Ie, tokony olona efa nahazo taona be reny mihitsy ry Natalia no manao tolo-kevitra sy manome tanana toy izao ataonareo izao. Naritra hoe tanora eritrerony nareo Telmenada, isika moa tsy fahita lavitra dia tsy mahita ny olona fa ny feo fotsiny no alalana azy, fa za dia miteny aminareo fa tena mbola ao anatin'ny fahatandroana mihitsy izy Telmenada ireto. Izany ny zavatra entiny ho antsika. Créativeo, développement personnel, dia mikarakara fiofanana iray mahakasika ny fiadanana sy fahatoniny dia miatomboka avy ao anaty na la paix commence à l'intérieur de soi. Ny sabotsy fahavalo ambin'ny folo ny volana May, 2024 amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora tolakandro ao amin'ny Contrainin Space Ambatonakanga. Ny fandraisana anjara dia ray alina ariary ary ny fomba fisoratana anarana antsoiny 034 08 078 66 na page Facebook Créativeo Développement Personnel par Nathalie Robert Disson. Tadidio ary ny 24 May 2024 amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora tolakandro ao amin'ny Contrainin Ambatonakanga. Ny fiadanana sy ny fahatonina dia miatomboka avy ao anaty. Izay ilay fampahafantarana efa mandeha foana eto amin'ny onjam-peo efa eto ny Créativeo Développement Personnel ampahafantariny olona ary ity fampiofanana ataonareo ity. Ny fiofanana karakaranay dia Ho'oponopono, ny fiadanana sy ny fahatonina dia miatomboka avy ao anaty. Inona ilay hoe Ho'oponopono? Ho'oponopono, izay mihitsy teny hafa kely izy ity, teny avy any Hawaii. Fomba iray zany io ampianarana ny fampivoarana ny maha olona na ny développement personnel izay nitomboka tany Hawaii tany, dia midika hoe ny zavatra rehetra mitranga amin'izao fiainantsika rehetra izao dia mifototra amin'ny saintsika. Mety ho tsara io mety ho ratsy. Ny tsara moa zany dia efa misy an'ilay hoe ohatran'ny hoe fahasambarana, fahatonina. Fa ny ratsy indray misy an'ireo ataontsika hoe ego izay mbola ho azo avy antsika ny amin'ny fiofanana. Dia ny Ho'oponopono manadio an'izay ratsy rehetra mba hamatsika ho fiainam-baovao. Ny alahelo miova hafaliana, dia ny fankahalana miova fiantrana sy fitiavana. Dia izy aloha tianay tsindriana zany hoe tsy misy idiran'ny fivavahana le izy fa développement personnel fampivoarana ny maha olona izay. Ny anton'ilay safidy ary hoe mety be dia be ny fomba zany hoe azo ivoarana eo amin'ny fiainana fa nareo ny safidy an'ity Ho'oponopono ity. Ny antony aloha dia maro fa ny tena manan-danja dia hoe izao vao nisy fiofanana mahakasika ny Ho'oponopono voalohany zany teto Madagasikara. Manaraka izany koa ny fitiavana mizara amin'ny rehetra miatomboka avy amin'ny eto Antananarivo zany ny olo hevitra io inganay. Dia mba hahatongavany tsirairay saina fa ny fiadanana dia miatomboka avy ao anaty. Ary rehefa io mitoetra dia misy izay fa milamina sy mirindra ny fiainana, ahitana fifanajana, fifankatiavana ary firaisan-kina. Antenaiko fanazava tamin'ny mpiaino ry Telmenada namela ampianarana an'ilay Ho'oponopono teo hiato kely amin'ny hira aloha isika. Irany ambontrina maraina vao dia mihaino finaritra ary. Saruna vuku
Eny ary tafaverina eto amin'ny trano fitenenana isika ara-pajeviko ianao fa ny créativeo développement personnel no miaraka amintsika indray rehefa zoma ariva toy izao toy izantsika ny resadresaka eto Nathalie Robertison, Erika Razaverso ary Saloina Tsiva. Inona indray no ho resantsika manaraka amin'ny mpiaino? Resantsika hoe azavain'ny Erika kely moa zany hoe inona no atao amin'io andro io? Ie, satria misy ilay fiofanana efa ampahafantarina eto dia eo zany Erika iresadresaka amintsika hoe inona no atao amin'io ny 20 Mei 2024. Eny ary ny atao amin'io andro io moa dia tsinona fa ilay fiofanana mihitsy ara-bakiteny, izany hoe zaraina ampandray anjara ny atao hoe ino zany Ho'oponopono izany ary inona ny dingana rehetra atao. Eo ihany koa ny fampiarana ilay Ho'oponopono amin'ny alalan'ny fehezanteny 4 manan-danja izay ihany izy vao hitantsika hoe inona avy ary ahoana ny fiasany. Eo ihany koa ny fizarana ireo izay efa nanatrika fiofanana tamin'ny andiany voalohany dia zareo mizara ny fomba ny ainany hatramin'izay. Amin'ny farany indrindra moa dia misy fiarahana mihinana tsakitsaky izay karepoka no mpanohana anay izay manjifa vita malagasy sady le izy moa zany le vokatra moa dia tsy inona koa fa chips dia io dia vokatra 100% natoraly. Sady ho voky ny saina dia any amin'ny farany ihany koa dia ho voky ny kibo ary inoko fa finaritra ihany koa satria miaraka amin'ny tanora tsy misafidy taona ireo olona tia fiofanana tolotry ny créativeo développement personnel ity anasana tsika rehetra ary henoko teo efa nisy andiany voalohany. Zay indrindra. Dia ity zany andiany faharoa ity ho atao andro sabotsy izy hoe? Andro sabotsy. Manomboka amin'ny ampatsivitsika amin'ny mpiaino ihany koa raha ohatra hoe izao vao mety hoe nisy tafaraka amintsika. Raha misy izao vao tafiaraka amintsika dia mamerina fiarahana aloha amin'izao zoma hariva mahafinaritra izao dia amin'ny 18 Mei amrokatra amin'ny 4 ora tolakandro. Dia firy ny mpanofana amin'ity fampivoarana ny maha-olona atao ny créativeo ity? Ny mpanofana moa dia ny tenako ihany Nathalie Robertison izay efa nandala ny Ho'oponopono ito dia ao isika no mandinika an'io Ho'oponopono io. Ie, dia hitako mihitsy aloha zany hoe nareo reto zao efa mahay an'ilay izy dia hitako mihitsy hoe olona miramira na mavitribitrika dia inoko ihany koa fa asarika tsara anintona moa zany anintona
ny mpiaino atsika rehefa vita ilay fiofanana amin'ny 7 may 7 sy 4 arivo dia tonga ve le olona zany dia mijanona eo sa misy ahoana moa zany misy ataontsika hoe fifandraisana aminareo ve dia misy toy amin'ny ve le fiofanana sa dia mijanona rehefa eny tokoa misy toy ny fiofanana toy ny fampidirana anaty vondrona miafina na Facebook ka ao dia ifampiresahana raha toa ka ilaina izany dia eo ihany koa ny suivi isaky ny 2 andro izay intelo miantoana nanaovana azy voalohany fahatsapany faharoa fifanampiana ary amin'ny fahatelo dia torohevitra farany dia avy eo tsy misy suivi intsony tsy misy fetrataona izy ity fa sy tena izay olona rehetrarehetra te hivoatra te hivelatra tsy misy fetrany izy io ataontsika fotsiny ngamba hoe rehefa vorisaina fa 12 taona ianao dia efa afaka manatrika dia tsy misy fetrany indray izy na 70 taona ianao na 50 taona ianao dia afaka manatrika an'izy io tsara satria koa manko ny ohatra izao hoe manana dadabe na nenibe any an-trano any te ampivoatra ny zavikely izy tena azo ny atao mihitsy hoe izy miaraka dia amin'izay mifameno ny fahalalana mety ve zany afaka tsara mihitsy afaka mandray anjara daholo ny olona rehetra te handray anjara dia avy eo ianao mampita misy tiako mariana kely zareo raha mafaka azavaiko hoe hitanareo zany amin'ilay hoe brillant ensemble miara-mamiratra isika dia izay créative eo dia manana izay toetsaina izay hoe miara-mamiratra raha toa ka hoe manana labozia anankiray zany izahay tsika zao efatra ato amin'ity efitrano ity dia nahazo fahalalana Ho'oponopono dia avy eo isika mizara an'ilay jiro kely ilay fizarana zany ilay Ho'oponopono amin'ny ao an-trano dia efa miara-mamiratra koa nareo ao an-trano dia ireo ao an-trano indray mizara amin'ny namany mizara amin'ny havany dia efa izy rehetra efa brillant ensemble daholo dia ny fiofanany créative ao dia ohatr'izay hatrany hatrany eny ary Créative EO, développement personnel, dia mikarakara fiofanana iray mahakasika ny fiadanana sy fahatoniny dia miatomboka avy ao anaty na la paix commence à l'intérieur de soi. Ny sabotsy 17 volana May 2024 amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora tolakandro ao amin'ny Kun Training Space Ambatonakanga. Ny fandraisana anjara dia ray alina ariary ary ny fomba fisoratana anarana antsoiny 034 08 078 66 na page Facebook Créative EO Développement Personnel par Nathalie Robert Disson. Tadidio ary ny 12 May 2024 amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora tolakandro ao amin'ny Kun Training Ambatonakanga ny fiadanana sy ny fahatonina dia miatomboka avy ao anaty. Ho faraparanantsika ny fiarahana amin'ny créative EO développement personnel amafisitsika kely ny toerana anaovana ny fiofanana ny andro sy ny ora. Ya, efa voalaza teo ihany moa fa ny fiofanana dia atao amin'ny 12 May 2024 amin'ny 2 ka hatramin'ny 4 ora tolakandro amin'ny Kun Training Space Ambatonakanga zany izy io natao amin'ny meuble Pitanjirama Ambatonakanga no misy anazy zany hoe meuble Jacaranda en premier étage. Efa mandeha ihany koa eto amin'ny Japy-Efemera ny fampahafantarana amin'izay misy fandraisana anjara ve sarany ve ity fiofanana ity misy fandraisana anjara le izy ray alina ariary dia alefa amin'ny 034 08 078 66 averiko kely 034 08 078 66 dia raha mila fanazavana fanampiny moa ianao dia afaka miantso aloha vao mandefa ny sarany na ihany koa miditra ao amin'ny page Facebook Créative EO Développement Personnel par Nathalie Robert Disson. Eny ary dia mialohan'ny sarahantsika manana hafatra sy fanamariana ve ianareo avy eo amin'ny Créative EO Développement Personnel. Ya, ny hafatra moa dia misy hoe tongava maro amin'ny fiofanana
dia fa zao nefa misy ny olona manontany hoe tokony misy akanjo anaovana ve akanjo tsotra ve ny anaovana sa mihaja be sa ohatra nina sa ohatra le akanjo ohatra ny amin'ny yoga manao jogging ireny dia ny akanjo a dia tsotra fotsiny no anaovana tsy voatery hoe manao jogging ianao manao akanjo ohatra nina fa izay mety aminao no anaovanao. Misy fetrany ny toerana dia mila fonjovonjaina ka izay manefa voalohany ny sarany amin'ny 034 08 078 66 ihany no misitraka ny fiofanana. Dia raha taraiky izany ianao amin'ny 20 May io ka raha ohatra hoe amin'io ianao vao tonga ao amin'ny toerana ka hoe te hanatrika dia mety tsy afaka mandray intsony izay satria efa feno ny toerana. Tamin'ny farany teo zao teny amin'ny édition voalohany tamin'ny 23 mars nataonay dia feno ny toerana dia tsy nandray intsony izay tamin'ny andron'ny fiofanana. Dia amin'io koa ny teny ampiasainay dia teny malagasy fa misy ihany koa nefa ireo voambolana teknika izay tsy afaka dikanay dia ajanona amin'ilay teny vahiny ohatra hoe Ho'oponopono zao. Amarana ny fandarana ary isika dia misy afatra manokana ve Natalia? Ny afatra moa zany dia efa nilazaina tsiva teo hoe tongava maro be dia izay mihitsy tongava ianareo maro be. Dia ny farany manantitra ny fisaorana ho an'ireo rehetra mpanohana sy mpiara-miasa ny Creativeo izahay eto toy ny radio feon'ny merina, book news Madagascar, Karepoka, blog ny Voniary, Contrain Space, Frisel sy ireo vondrona maro be ao amin'ny Facebook izay miara-miasa aminay. Eny ary dia isika ihany koa dia manantitra ny fisaorana amin'ireo mpiaino izay mino fa ny hainontsika hatramin'ny farany ary dia hanao veloma azy ireo isika. Eny ary fa dia misaotra betsaka anareo rehetra ny haino sy nanaraka ny fandarana Creativeo teto amin'ny radio feon'ny merina aza mianatra ny amin'ny 101.6 FM avy eo. Dia veloma mandra-piona ary dia any amin'ny fiofanana miona. Veloma daholo tompoko. Mankasitraka tompoko.